Ampifaliana ray tokolasy tokovavy no iara-banatsika rehetra izay manaraka ny fampalam-bavao eto amin'ny ONRTV ho amin'ny ity alina ity no manasantsika ampanajana ihany koa anaraka sy onjo izany hatramin'ny farany. Ireto ary ny lohatenim-bavantsika ho amin'ny ity alina ity. Iteraka korotana ho an'ny saim-bahoaka sy ny fividianana ny famoahan'ny FES ny sondage rahampitso miendrika fanambaniana kandida ihany koa izany sondage izany. Nanolotra vola mitentina 5 dolara ao anatin'ny ilay tetik'asa SACEM ny firenena Britanika. Io maraina io no nanaovana ny fifanovatsiny. Nanamafy kosa ity firenena ity fa vonina anampy ny Madagasikara mba hanana ny fividianana madio sy mangarahara. Vinavinaina hivaly amin'ny faha 15 ny volana oktobra ho avy zao kosa ny fanadinam-panjakana baccalauréat. Efa manomboka moa ny fitsarana ny taratasy-panadinana eny Ankatso amin'izao fotoana izao. Somary nahitana fienany ny tapaizana ho an'ny mpiadana tamin'ity taona ity. Nahitana fiakarany 200 ariary ny iray kilao amin'ny vary eto an-Tananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao raha ny tsikaritra eny an-tsena. Ny 70 isan-jato ny safira eny amin'ny CENI iraisam-pirenena dia saika avaty Madagasikara avokoa raha ny fanazavana ny ministera ny arenan-kibon'ny tany. Isy araka izany ny hetsika karakarain'izy ireo anasoko kandidana ny VATO SAROBIDY eto Madagasikara. Tena ny mampafantatritsika rehetra fa mivantana amin'ny page Facebook sy amin'ny page YouTube moa izao fampalam-bavao atsika izao anokafantsika ny fiarana ary dia eo amin'ny page ny fanabeazana Vinavinaina hivaly ny faha 13 ny volana oktobra ho avy izao ny fanadinam-panjakana baccalauréat eto amin'ny Madagasikara. Efa manomboka raha teo ny fitsarana ny taratasy-panadinana eny Ankatso eny indrindra moa fa ho an'ireo taratasy-panadinana ho an'ny eto amin'ny faripiadidiny Tananarivo renivohitra sy manodidina ny 520 sy 900 eo moa ireo mpampianatra izay mifandrimbona amin'ny fitsarana izay taratasy-panadinana ho an'ireo mpiadana baccalauréat izay. Fantatra ihany koa ava somary nahitana fienany amin'ny tany faripahaizana zany ho an'ny ireo mpiadana eto Tananarivo renivohitra sy ny manodidina no ny fanadihadiana jenita sy hoalalaina teo amin'ny sariny rivo Hanakorotana androany. Mizotra tsara hatreto ny fitsarana taratasy-panadinana baccalauréat eto amin'ny fadidim-pianarana Antananarivo renivohitra. 520 ny isan'ny mpitsara ary amin'ny 3 oktobra zao no hifarana ny fitsaran'ireo taratasy-panadinana. Manodidina ny faha 15 ny volana oktobra kosa ny Vinavinaina ivoaka ny valim-panadinana. Amin'ny semaine io zany tapitra ny enseignement général sy ny première partie ataontsika io ny teknika. Dia kaomaly moa zany dia isan'ny mpitsara moa zany a 1665 teo dia amin'ny ankapobeny tonga daholo ny mpitsara afa-tsy ireo izay hoe narary izy dia mandefa taratasy izy hoe tsy afaka ny anao ny fitsarana. Raha sitrapon'Andriamanitra ny fitsarana tokony tapitra eo amin'ny 3 oktobra dia Vinavinaina ny délibération à partir ny 15 oktobra. Tito tonga somatsara namaly ny antso izay isorana mihitsy ireo correcteur zany tonga somatsara namaly an'izay antso anao fitsarana ny ireo taratasy-panadinana mpianatra. Raha nambaran'ireo mpampianatra mpitsara kosa dia nampakabetsaka amin'ny voka-panadinan'ny mpianatra ny fahatapan'ny fampianarana izay nisy teto amintsika. Vokatra izany misy elanelana be ny notin'ny ankizy nianatra foana sy izay nanapaka fianarana nandritra ny titom-pianarana ity. Fitsarana nataoko moa zany dia taranja malagasy dia ny fahitako azy aloha misy tsara be, misy eo misy tena ratsy tanteraka. Nahoarina tamin'ny taon-dasa zany ohatrany ratsiratsy kokoa ty. Le nivoan'ny mpianatra zany dia tena hita ihany le fiatraikan'le korotana kely nisy teto amin'ny firenena nefa izay mpampianatra ihany mahay mandanjalanjan'izay eo amin'ny fomba hitsarana azy satria raha ny tena marina tena tsotra mihitsy le hain'ny ankizy le izy fa nisy an'iny hoe tsy le korotana kely niseho teto amin'ny firenena iny zany dia ohatrany latsaka kely le nivoan'le ankizy. Anglais tsaraiko teo zany dia ayunina zay nataoko fa tsy arakaraky nanapoizana anazy aloha fa ayunina zao nefa nitsaraiko dia tsy dia tsara. Tsy arakaraka ny eritreretana anazy fa ny manaraka eo mbola tsy fantatro ny sery hafa. Mbola mitovy kosa ny andian'ny faharoa amin'ny fanadinana teknika amin'izao fotoana izao ary hifarana amin'ny lakamisy izany. Manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao kosa ny fitsarana ny taratasy-panadinana.
arak'izany dia lesona ho antsika mpampianatra zany ny fitokonana lavareny salamireny satria dia hitantsika fa nisy fiatsakany be deaibe ateo amin'ny fahaizan'ireo mpianatra ny tsy fisin'ny fianarana nandritra ity tao ampianarana ity hivadika pejim-bavao politika isika ho amin'ireto vavao manaraka ireto raha mpitso no fantatra fa amoka ny fankankevitra na ny sondage ny FES ankehitriny fantatra fa hiteraka fikorotanana eo amin'ny sain'ny mpifidy hiteraka korotana mandritra ny fifidianana sy ny valim-pifidianana ihany koa ny famohana izany sady amin'izao fotoana izao tsy fantatra mazava mantsy ny fipetrarehetra nafahan'izy ireo nanona tamiteraka n'izany sondage izany akoatran'izay ihany koa dia hitataratra fa misy karazana fanambaniana kandida ity sondage ho avoaka ny FES raha mpitso ity fanadidina eo amin'ny asariny tiavana rakotondina efa akaiky dia akaiky tokoa ny fifidianana filoham-pirenena vaovao izay vototosaina ny fahafito ny volana novambra ho avy zao andro vitsivitsy monja sisa dia anomboka amin'ny fomba ofisialy ihany koa ny fampielezan-kevitra izay ho ataon'ireo kandida tsirairay avy na dia efa maro tamin'izy ireo aza no efa nikatroka efa ela raha ny fahitan'ny be sy ny maro ny toedrara misy eto amin'ny firenena ankehitriny satrotra ny andainga tsy milamima ny firenena indrindra fa eo amin'ny lafin'ny politika enina herinandro milohan'ny daty voatondro anatanterahana ny fihodonana voalohany amin'izay fifidianana filoham-pirenena izay dia mbola tsy tafapetraka avokoa ireo fepetra izay tsy azo ivalozana raha ny marina mbola lavitry ny afo mihitsy aza ny kitay satria tsy manao izay tokony ataon'ny prime ministra mikasika ny fametrahana ny fitoniana sy ny famarina toerana mba azahoana fifidianana mangarahara sy eken'ny rehetra tao anatin'izany korotana izany anefa no nanatanterahany Frederic Ebert Fondation na ny FES karazana fitsapan-kevi-bahoaka amaritana ny foronany safidy ny mpifidy raha pitso no andro voatendry anambarana ny vokatra izany ampahabe maso dia efa misy isombitsombina vokatra miparitaka ary mampametra mpanontaniana sahady voalohany na dia efa tsy zava-baovao loatra amin'ny malagasy intsony aza ny fitsapan-kevitra na ilay antsotsika hoe sondage dia fantatry ny FES tsara fa mbola tsy dia azo hitaritana ny sain'ny olom-pirenena eo amin'ny fanadidina ara-politika izany raha ho an'ny eto Madagasikara manokana no resantsika anisany antony mahatonga izany no izy izay mbola tsy dia azo sokajiana ho tanatin'ny demokrasia moderna anatin'izao korotana efa misy izao dia ahina anapitrotraka fotsiny ihany ny vokatry ny fanadidina izay ataon'ity FES ity ary mety anamafy ny fambolenan'ny krizy misy eto amin'ny firenena aza izany faharoa eo amin'izay lafin'izay ihany dia fantatra sahady fa kandida telo no tena mibahana ny toerana ao anatin'ny fitsapana ny hevitry ny mpifidy eo Andriamato Andry Rajoelina marika ary ny filoha Hery Rajaonarimampianina arak'izay ihany koa ny filaharany mipetraka ary ny fanontaniana hoe sarangan'olona ahoana mihitsy firy ary monina iza no nanaovan'ny FES io fanadidina io ankehitriny efa tapitra mahafantatra tsara ny tsirairay fa Andry Rajoelina izay nanonga mpanjakana tamin'ny taona 2024 no nanafaingana ny fanotran'ny vahoaka malagasy tao anatin'ny 5 taona monja izay nitantana ny firenena ka na dia maro aza ireo olona nahazo akanjo vary, menaka, milina fanjairana ary vola entana hijery fampisehoana ny mpikosoka kapila sy ny mpandiny dia tsy midika izany fa mambahoaka ny mpitarika ny IEM mbola makasika izay indrindra dia sarotra ny ino fa manana mpifidy azy maro i Andry Rajoelina indrindra rehefa mandinika kely na dia eto Antananarivo fotsiny ihany aza dia mety ho voasongony rahavalo manana marika izy tahaka izany ihany koa ny any Tomasina any Antsirabe any amin'ny faritra atsimona avaratra fahatelo sady farany lasa loloatra ny fitsapa-kevitry ny mpifidy ataon'ny FES na dia hoe tetika hialana amin'ny tsy fanarandalana aza izany amin'izao vanim-potoana mialohan'ny fifidianana izao mantsy no mbola afaka mampafantatra vokatra tahaka izao ny FES saingy iza no tsy mampanara-penitra azy efa samy mahita ny mpifidy amin'izao fotoana izao fa tsy mitovy ary tsy mifandanja mihitsy aza ny entimana ny kandida tsirairay avy any ka raha mavita mikarakara etsika goavambe isaky ny mihetsika ny mpanambola dia makasisy ny tsiretsaika akory ny ambiny izany anefa tsy midika fa tsy manakambara ny kandida toandry Dama ry Belgique Omer ry Pasteur Mayol ry Robe manana Orlando Rabier Soussara sy ny kandida Ratsiraka Didier
mifanohatra amin'izay aza ny zava-misy mety hitranga atoato ary mety anova tanteraka ny safidiny tsiraray mihitsy aza. Marina fa tsy voatery izay lazain'ny vokatry ny fitsapakevitry ny FES no hitranga eto Madagasikara, afa mety hisy fiatraikany ratsy eo amin'ny lafin'ny politika sy ny fomba fijeriny olom-pirenena kosa nefa izany. Raha fehezina ireo rehetra ireo, azo antoka fa karazana fanambaniana ny kandida ny fitsapakevitra ataon'ny FES na ihany koa endrika iray entina Hanakorotana ny saim-bahoaka sy ny mpifidy eto Madagasikara. Tsy azo andrefesana ny fahalan'ny kandida iray ihany koa ny vokatry ny fitsapakevitra izay avoakan'ny FES eto amintsika. Raha malala mantsy afa ny latsabato ihany no ahafahana mandrefy sy mahafantatra izay ho mpandresy mandritra ity azakazaka ho amin'ny fifidianana filoham-pirenena ity. Ny ametraka fifidianana madio mangarahara ary eken'ny rehetra no tanjona mandritra ny fifidianana filoham-pirenena ho avy eo. Sarotra nefa no ahafahan'ny Madagasikara miroso makany amin'izany fifidianana eken'ny rehetra izany raha toa ka amin'izao fampelezakevitra mialoha fotoana izao dia efa misady ny trangana fanakorotana na saim-bahoaka tahaka ity ataon'ny FES ity. Anjarany tsirairay araka izany no mandinika manoloana izao fitsapakevitra ataon'ny FES izao. Makasika n'izay sondage ataon'ny FES izay ihany dia ananio heviny ihany koa ny filohan'ny voamera-pirenena Nanahitana misana ny fifidianana androany izay nanambarany fa Hanakorotana saim-bahoaka ny fanaovana sondage sahala amin'izao. Raha tsy mifanaraka amin'izay sondage zay mantsy ny voka-pifidianana izay ho avy eo dia ho avy indray ny krizy eto Madagasikara vao maika dia ampiteraka olana eto amin'ny firenena izany ary isy ihany koa ny ilaza fa mangalabato ny CENI. Tokony avela ifidy alalaka araka izany voaka malagasy na ny fanazavana izay noentin'ny filohan'ny CENI ery rakotomanana tamin'ity androany ity. Voaralany lalana raha teo ny fanaovana sondage ao anatin'ny fotoana anatanterahana ny fampelezakevitra ekena fa na dia milohan'ny fampelezakevitra izy ireo no mamoaka izany dia isy fiatraikany ratsy eo amin'ny lafin'ny fifidianana ny fanatanterahana izany araka ny nambaran'ny CENI hatrany tamin'ity androany ity. Andeha hoarantsika izay fanazavana hoentin'ny filohan'ny CENI ery rakotomanana izay teo mikroan'ny tantely rabe ny lalana sary ny tiavana rakotondrina. Sarotra be eto Madagasikara mbola novantsika an'izany sondage zany tsy mitovy amin'ny any Europa ny ety satria na ny fahaizan'ny olona tsy mitovy na ny zavatra eritreretin'ny olona tsy mitovy zavatra be da be. Ka ny anany zavatra tena faran'izay tsy tiako amin'ny maha-président CENI ana dia rehefa avy eo so dia tsy mifandraiky amin'ilay zavatra nolazain'ny sondage ny voka-pifidianana dia avy eo indray ny CENI indray no lazaina fa hoe io fa mangala bato ny CENI na manao an'izao ny CENI na manao an'itsy ny CENI izay zavatra zany tena tsy mety zay zany nizatra efa etoana ny mangarara tanteraka ao anatin'ny fitantanantsika na n'le fifidianana ka okarea tsy olalovitsika zany le zavatra manahirana efa manahirana be le eto amin'ny tany sy ny firenena ilaina ve ny tena anaovana an'izany sondage zany zao inona ny ilana ny anaovana n'le sondage amintsika amin'ny teny zao nefa febrile be tsika menakavy eo anatin'le fifidianana. Tsy alalavitra isika fa eo amin'izay pejy amin'ny fifidianana sy ny politika izay ihany dia nanolotra lela vola mitentina 10,000 saray tsy dolara ao anatin'ilay kitapam-bolan'ny basket fund na ny tetik'asa SACEM ny firenena britanika tamin'ity androany ity ho fanoana Madagasikara amin'ny fanatanterahana izay fifidianana izay. Ankoatran'izay ihany koa dia nanamafy ity firenena ity fa ho fanampianantsika zany no antony nanaovan'izy ireo amin'ny famatsimbo miandrandra fifidianana madio mangarahara raikeny rehetra araka izany ity firenena ity ny lazany mbola anoana Madagasikara trano moa izy ireo ao anatin'izay fanatanterahana ny fifidianana eto Madagasikara izay. Fantatra ihany koa fa io maraina io no nanatanterahana ny fifanaovatsony teo amin'ny firenena britanika sy ny pnude izay hitantana an'izay tetik'asa SACEM izay nanotrona izany kosa filohan'ny voamera-pirenena Nanahitana misahana ny fifidianana. Andeha hoarantsika ny fanadidina hoentin'ny tantely rabe ny lalana sy tiavana rakotondrina makasika an'izay.
Nisy ny fifandimbiasam-pahefana ara-demokratika kanana Madagasikara. Fandimbiasam-pahefana vokatry ny fifidianana no takin'ny firenena Grande Bretagne antony naharesy lahatra azy ireo hanampy ara-bolany Madagasikara ao anatin'ilay tetik'asa SACEM izay tantanany ho fanomanantsika ny fifidianana. Volana mitentina 10 alina sy iray hetsy dolara araka izany no novatsiany Grande Bretagne ao anatin'izay kitapom-bola ny BACC izay. Nambarany masivoan'ny Grande Bretagne androany fa tanjona ny ananana fifidianana ken'ny rehetra sy mangarahara eto Madagasikara. Tsy miandany amina kandida kosa izy ireo raha ny nambarany masivoany androany. Parce que nous sommes un ami de Madagascar, c'est important que la communauté internationale prenne ses responsabilités. Nous sommes un pays qui promouvoit la démocratie autour du monde et c'est important que nous le faisons ici à Madagascar aussi. J'ai vu qu'il y a plusieurs pays, plusieurs organisations multilatérales qui ont donné le soutien aux élections ici à Madagascar. Il reste encore à faire, mais nous avons fait notre contribution avec l'Union européenne et aussi maintenant bilatéralement. Je suis toujours optimiste, je suis diplomate optimiste et j'espère, je crois, je constate que les élections ici ont roulé très bien. Hatreto aloha mbola tsy ampy iray tapitrisa dolara ny vola eo ampelantanana amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana nentin'ny CENI. Tsy masakana antsika tsy iroso amin'ny fifidianana nefa izany raha ny fanazavana hatrany efa misy raha teo ny mpiara-mombonantoka vonina nampy antsika amin'izay ho hatrany filohan'ny CENI androany. Izy moa zany misy chronogramme, zany hoe misy zotra-pifidianana dia zay vola ao aloha zany miaraka amin'ny volam-panjakana no ampiasantsika miantona ny zotra-pifidianana. Inona moa zany ny zavatra tena ngeza be zao, zavatra tena ngeza be zao dia ny bulletin unique sy ny document électoral. Raha miditra amin'ny premier tour tsika tsy misy olana mihitsy zany zao fa dia tonga dia mandeha tsy misy raorao le zavatra dia rehefa avy eo hitatsika zao, rehefa hitatsika eo ny amin'ny second tour fa tsy misy olana. Tanam-bola mangarahara ka tsy misy olana mihitsy na kely akory ary raha ny avy aty aminay aty amin'ny CENI ange dia ny compte-ny CENI rehetrarehetra rehefa avy eo sometiavana amin'ny cour des comptes. Zay zany ny miantoka ny mangarahara. Ny avy ato amin'ny CENI eny misy contrôle a priori ny contrôle financier ny fomba famoahana ny compte. Donc zay zany ny mangarahara a priori dia jerevana contrôle financier a posteriori alefa makany amin'ny cour des comptes ny vola. Ny SACEM mandray moa zany dia ny rigidité ny administration PNUD no tantanandry zareo zany dia io maraina io no natao ny fifanaovan-tsony teo amin'ny Grande Bretagne sy ny PNUD ho fanatevenana ny kitapon'ny-bola ny BACC izay natrehan'ny filohan'ny CENI tetsy nanosana. Eo amin'izay pejy politika izay ihany dia tsy terena ireo kandida anao ny SONI makasika an'ilay dina ara-pitondran-tena sy mendrika izay novolavolain'ny komity iombonana. Raha ny fanazavana izay nenty ny filohan'ny CFM tamin'ity androany ity ireo kandida izay hiatrika ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara moa no anao an'izay SONI izay. Tsy tokony ao denina nefa fa mba hisorohana amin'ny mety sy ny korotana melo mandritra ary ao aoriana ny fifidianana no antony anatanterahana an'ity dina ity. Ankoatran'izay dia nanamafy ny filohan'ny CFM fa tsy maintsy ho ampifantarana ny vahoaka malagasy ireo kandida izay tsy manao an'izany SONI izany mba ho hita sy ho fantatry ny vahoaka malagasy ireo kandida izay tsy manaiky ny fitoniana eto Madagasikara. CENI tasy ho alalaina asirivo rakotondina. Mba hisoroana ny fiverenan'ny krizy eto Madagasikara no natonga ny CFM sy ny fiarahamonimpirenena namolavolany dia nara-pitondran-tena mendrika tokony ho asehony kandida tsirairay mandritra ny fifidianana. Efa noentina tamin'ireo kandida tsirairay ity dina ity mba ahafahana izy ireo hanolotra sosikevitra anatsarana izany ary tamin'ny alakamisy teny ho voarakitra antsoratra ny version finale. Teboka 3 no mandrafitra ity dina ity ohatra amin'izany tsy azo anaovan'ireo kandida fiantsina ka mety hiteraka ady. Eo ihany koa ny filazana loharanom-bola mba hisoroana ny amin'ny mety ho fakana vola manotonana ny fiandrianam-pirenena. Eo ihany koa ny tsy maintsy anaovan'ny kandida izay ilany eo ny fanairanana hifotona. Raha misy ihany koa ny fangalaram-bato dia tsy azon'ny kandida ataony mitona olona hidina an-dalambe manoloana izany fa hoentiny eny amin'ny fitsarana voatokona ianadiady izany fitoriana miaraka amin'ny profo. Tsy terena nefa ny kandida amin'ny fanaovan-tsony raha nambaran'ny filohan'ny CFM hatrany fa midika fa havonona lehibe amin'ny fitoniana ny fanekena ity dina ity ary tsy maintsy ho ampafantarana ny malagasy rehetra izay kandida manday izany. Izy iny dia tsara ny manamarika fa tsy lalàna izy iny fa asarita araka izany. Raha lalàna manko manery ary azo ampiharina amin'ny olo rehetra.
manery izy na manome zo anao hoe zao ny zonao fa araka izay voalaza zay dia plutôt zany izy aty amin'ny éthique sy ny déontologie c'est la moralisation de la vie politique ho anay zany izay nambolavolan'iny sary teny dia hoentinay ampahafantarinay ny vahoaka malagasy izay rehetra manao sonia hampahafantarinay toraka izay koa hoe reto ny candidat tsy nanao sonia zany hoe anjarany mpifidy anjarany praitandrazana mitsara hoe iza no candidat vonona anao an'izay fitoniana zay iza kosa ny tsy manam-pahavonona zany nanambara nefa ny kandida ho filoham-pirenena Bruno Rabaruela fa izay rehetra mamolavola iodiana io dia tokony hanao sonia avokoa fa sarotra raha misy tsy manaiky fehezana ka tsy hanao sonia fa ny ampahany ihany no manao izany manao sonia raha manakiaraka ampampo daholo izay rehetra mamolavolana io fanasana kampisaty hoe ty zany le sarotra dia ino hoe hitsarananao ivenana anao fa misy kely hoe fampisoana anakely dia dia anao te pénaliser anao satria tsy nanasarotra kely be mahasarotra karazana dia hoe mopeniny fanajana fanatoavana ny rano firenena manomboka amin'ny zay tonga azy sy tompona rehetrarehetra ka aloha mahay amin'ny toerana an'izay izy eo dia aty aloha zany dia tsy raisina ampasakany zay mpamolavola sy niara anamboka an'izy io ary zany tena tsy ao ihany amin'ny kandida na namako kandida fa zay rehetra namolavola dia miaraka manao sininy izay dia manao fa raha zay kosa dia dia hitanao mivesatra izy tia araka izany tokony hajery tsara ny malagasy amin'izay kandida efa tsy azy fehezina sahady amin'izao fotoana izao satria izany tsy famendrehana izany dia taratra sahady ny mety hitondran'ny firenena lasa ataon'ny mpanao politika fitaovana ahafahana miakatra eo amin'ny fitondrana sy hitantanan'ny firenena ny vahoaka madinika hatramin'izay ka hatramin'izao fotoana iainantsika izao indrindra moa fa ireo vahoaka izay any amin'ireny faritra lavitra andrina tsy maraka ny teknôlôjia sy ny vavao izay tena zava-misy marina eto amin'ny firenena ireny antony mahatonga ny mpanao politika izay mandefa tolo-kevitra ny amin'ny tokony hitoviza ny vahoaka malagasy rehetra mahafantatra ny vavao indrindra fa amin'izao fotoana ny fifidianana eto amin'ny Madagasikara izao handeha rahantsika ny fanadidina izay hoentiny onja minana menjanary teo amin'ny sariny mamirina razafitsoara tsy mitovy ny fampandrosoana eto andrenivohitra sy ny faritra maro samihafa eto Madagasikara ka maro amin'ny vahoaka no tsy maraka na tsy mahafantatra mihitsy ny zava-misy sy mitranga eto amin'ny firenena ka ambakena sy ararotony ireo mpanao politika atao fitaovana azahoana fahefana indrindra moa rehefa vanim-potoana ny fifidianana tahaka izao tsy izay ihany fa dia natao fitaovana angalaram-batsy ihany koa ireny toerana lavitra andrina ireny matetika raha ny hita teto Madagasikara hatramin'izay no izay tsy fahitan'izy ireo fianarana izay ka ny ankamaroany dia tsy mahay manoratra sy mamaky teny avokoa anisany ahitana izany ohatra ny any amin'ny faritra ambanivohitra Andy ho fisorohana izay fanarotana atao amin'ireo olona izay verina fa lavitra andrina ireo izay sy fehezana ny karazana alabato mandritra ny fifidianana dia nanambary ny mpahalalana iraisam-pirenena Radanoara Julien fa tokony apetraka aloha ny fitoviana eo amin'ny fahazaom-baovao eo amin'ny mponina an-tanàn-dehibe sy ny mponina any ambanivohitra izay vao tokony fidy izy ireo mba hahafantarany tsara ny olona izay ametrahany ny safidiny mbola tsy fidy aloha ny ambanivohitra satria ny droit à l'information mbola tsy nisy mihitsy eto amintsika hoe nahazo ny vaovao rehetrarehetra ny vahoaka malagasy andrenivohitra tanàn-dehibe sy ny any ambanivohitra eo atsirabe fotsiny ary raha mangataka ity izy gazety ianao dia ozy izy hoe raha rivy vao tonga ramose eo atsirabe atrany vao mainka efa any ambanivohitra rehetra dia hitanareo fa mivaly ny fifidianana hatramin'izay dia hoe raha mivoaka mivaly ny ety amin'ny tanàn-dehibe lany rakoto fa rehefa hiakatra amin'izay ny vatany ambanivohitra tsy nenanina rehetra lany rasoa hitanao amin'izany ireo tsy na majorité eto Madagasikara nefa ireo majorité ireo tsy mahafantatra ny ambonin'ny tany tsy manana information mihitsy zay mahatonga ny hoe olona efa nangalatra impiry tany aminy ny sasany manao chèque sans provision mbola lany député fa raha ny amin'ny tanàn-dehibe reny tsy lany eo satria fantatry ny olona moa manao rehetrarehetra dia zay nataoko hoe raha izalo ao anatin'ny 10 taona ny any ambanivohitra tsy mifidy zero tsy antany mihitsy ina projet de société anao
fa raha mahay mandidy ianao mahay matolotolotra zavatra ianao sisy ianao dia lany ianao zany zay aminy na izany na tsy izany aza nefa aloha dia amin'ny mahatany demokratika ny Madagasikara dia izony olom-pirenena rehetra no mifidy satria ny vahoaka no tompo ny fahefana. Eo amin'izay pejy momba ny demokrasia izay ihany dia mbola tsy miatra eto Madagasikara aloha eto ny tena demokrasia marina raha ny fanjavana izay noenty ny kandida Bruno Rapaluel tamin'ity androany ity hanambarana mantsy fahefana an'ny vahoaka ny atao hoe demokrasia ary andraran'ny vahoaka no manapa-kevitra eto amin'ny firenena iray. Mbola tsy tazana eto Madagasikara nefa izany amin'izao fotoana izao. Andeha horantsika ny fanazavany teo amin'ny micro ny Jenita Soalalaina sary ny arivo rakotonirina. Rehefa demokrasia dia finamenana organisation io no miteraka amin'ny fitanana satria naorina amin'ny fitomizana. Mila tena ezaka fanabeazana ary everiko fa nizany izy tondro zay no karafana fa nanaiky tokozany zany hoe ray amiko amin'ny vahoaka ray amiko mba hiavo ray zony vahoaka dia manakray fa fahana tsy hoe tenindana fotsiny raha manao lalàna ianao mandrety zay miteo hoe fansakana tan-dalàna ka lalàna demokrasia dia ndesy ny tantara dia mampiseho fa mila fitezana firenena maro hoe demokrasia. Asaika tazana manao sesilany kosa amin'izao akatin'ny fifidianana izao amin'ny famingampinganana izay atao amin'ny kandida izay mpilatsaka ho filoham-pirenena eo ihany koa ny kandida samby kandida indrindra ihany koa ny pomba anireny kandida ireny. Tazana amin'ny endrika maro samihafa moa izany famingampinganana kandida izay milatsaka ho filoham-pirenena izay raha ny tsikaritra sy ny fanadihadiana natao. Izany rehetra izany dia fantatra fa tsy fanjakan'ny demokrasia eto Madagasikara tsy mitovy ihany koa ny zon'ireo kandida ary hitataratra ny fanavakavahana amin'ny sehatra maro samihafa. Ny tanjona dia mba hitovizan'ny kandida zo mba ananantsika fifidianana madio mangarahara eken'ny rehetra raha amin'ny fanazavana izay noentin'ireo kandida nanaovana fanadihadiana. Dia ho rahantsika zay izay hoentiny onja minanomenjanahary teo amin'ny sariny maminy rina razavitsoarana. Ao anatin'izao azakazaka mankany amin'ny fifidianana izao dia samy mitady fomba lesena mandritra ny fifidianana avokoa ireo kandida sy ny pomba azy matetika nefa izany dia mivona tanteraka noho ny tsy fandehanana mankany amin'ny lalana mahitsy. Ity farany izay anisan'ny tena andrasana sy angatany vahoaka malagasy amin'ny mpitondra izay olana eo. Raha ny hita tato ato tokoa dia saika mifanaratsy sy mifamingana ireo kandida amin'ny alalan'ny pomba azy na mivantana izany na tsy raha tsy resaka fotsiny ireo hitany amin'ny tampazotra tserasera Facebook izay azo lazaina fa efa be mpampiasa raha ny eto Madagasikara. Tsy izay ihany anefa fa miseho amin'ny endriny hafa koa ity faminganana kandida ity mba ahafahana manosika kandida hafa toy ny ataon'ny mpitantana sasany eto amin'ny firenena. Ohatra amin'izany ny fanendana ireny takelaby fanaovana dokam-barotra izay misy ny sarina kandida ireny izay vao tsy ela akory izay na dia efa voalovola aza izany. Ankoatra izay dia anisan'ny aran'izay faminganana izay ihany koa ny taleny fampelezan-kevitry ny kandida Zafo Jean-Louis sy ny taleny ny seraserany. Ireto farany izay vao panga fa nanao osika anjaran-draikitra tao anatin'ny antoko izay nisy azy ireo. Izay nolavy ny taleny fampelezan-kevitra raha fanomezatso Jean Irina moa izany ary nanambara ny tenany fa efa mihamalaza sy fantatry ny olona ny kandida izay toanany ka izany indrindra no antony izany rehetra izany. Ny fipetra manokana dia nitsoko hoe za miantso indrindra fa ho an'ny ACC sy ny prime ministre moa zany no tompony antoka voalohany amin'ny tsy fiandaniana ao anatin'izay rehetra izay fa io misy kandida hafa ihany no manakarama an'ireo olona ireo izay tonga dia apetrako mazava fa ny zany ny fipetra raisina dia hoe anjaran'ny premier ministre sy ny gouvernement manontolo miantoka ny sy ny fifidianana dia aleo zany ao anatin'izay rehetrarehetra izay fa tena eloka tsy mahakasika ny fifidianana ilay izy tsisy olona ambony lalàna fa raha zavatra mahakasika ny fifidianana dia niveriko fa tokony andraikitra feno ny ACC ary tokony hijereny izay zavatra izay satria betsaka ireo kandida tsy mana-tsaina fa tsy ny amingana ary hijereny lisy izay nefa dia anisan'ny kandida ny ao anatin'izay zany kandida miantso firaisan-kina indrindra kandida miantso fanenjehana ary kandida mametraka mazava tsara fa malagasy rehetra dia tompony fandraisana tsara. Miantso ny fitsarana momba ny lalam-pandrenana moa ireo rehetra izay tratra ny faminganana mandritra ny fotoana ny fifidianana toy izao mba hijery akaiky ny tranga tahaka ireny. Ankoatra izay dia tsara ny manipitiny fa tokony adio lavitra ny korotana ny fifidianana izay atao eto amin'ny firenena ary ny vahoaka irery ihany no tokony tsara amin'ny alalan'ny safidiny rehefa tonga ny vanim-potoana ny fifidianana.
efa manomboka tonga eny amin'ny fokotany kosa ny vahoaka amin'izao fotoan'izao manamarina ny anarany ao anatin'ny lisym-pividianana iray amin'ireo fokotana nanovana fanadidina ny etsy isotry izay ahitana mpividianana misa enina sy mpifidy hatrany amin'ny 700 sy 3,000 ny alatsinainy teo moa no efa nanomboka tonga teny amin'ity fokotany ity lisym-pividianana ity tantely rahabe ny lalana sy tiavina rakotondrena. Efa nisy ny fanentanana ny mponina amin'ny fijerena ireo lisym-pividianana sy ny fanentanana azy ireo hifidy amin'ny alalan'ny fizarana taratasy isan-trano. Tamin'ny talata no tonga maro ireo mponina teny an-toerana fa amin'izao dia mahalana no tonga mijery izany lisym-pividianana izany. Anisany olana ho an'ireo olona mijery ny lisym-pividianana ny fisavana anarana izay mandeha amin'ny fiatombohan'ny abidi fa tsy isaky ny lohana trano. Efa nisy ihany ireo tsy tafiditra tao anatin'ny lisym-pividianana ka tsy afaka ampidirina intsony ao anatin'ny lisym-pividianana. Efatra izay no tsy tafiditra hatramin'izay natongavan'ny lisym-pividianana tena nivony ny fokotany anaty azo isotry izay. Rivahoaka ny Tomasina sy ny manodidina ny fikambanana tafaray dia manolotra ho antsika Tola Beach 2018 Tola Beach 2018 ny 3 septembre ka hatramin'ny 7 oktobra eo amin'ny tora-pasika Tomasina andraisan'ireo distrika sy faritra anjara toy izao ny Fandarapitona, beach soccer, Fort Dauphin, Morondava, Manakary, Mananjary, faritry Melaky, Analanjorofo, Brickaville, Boeny, Toamasina, beach handball ny 4 ka hatramin'ny 7 oktobra ahitana ny ekipany Toliary Antananarivo, Mahajanga, Toamasina, beach volleyball ahitana ireto ekipa ireto UBC Analamanga, AS VBM Boeny, Cosbe Boeny, Volley Tamatave, Super Photo, Mami, BRVB, ary indrindra ireo ekipa voafantina Analamanga sy Salco Analanjorofo. Beach rugby ahitana ireto ekipa ireto 3FB, USCA, UAS Semino, 15 Family, FTA Anatiazo, FTM Antomodinka, TAM Amousbe, Tamatave, Tola Beach 2018 3 septembre ka hatramin'ny 7 oktobra eo amin'ny tora-pasika Tamatave. Partenaire média Honor Radio TV, AZ Radio Télé, Radio Télé Nakay Mahajanga, sponsor officiel SPAT, SMMC. Ny vola rehetra azo amin'izany dia atolotra ho an'ny hôpital ben'ny Tomasina hividianana matelar, fikambanana tafaray aza amin'ny tsipadony lakantany tongava maro. Gnos event manolotra ho anao Boudou Tepolton fahatonga amin'ny fiderana aloha ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny alahady 3 septembre amin'ny 3 volakandro iarako ny VHF izay mankalaza ny fahafolontaonany sy ny koralany Alasata azadino ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny alahady 3 septembre amin'ny 3 volakandro Boudou Tepolton mpiara-miasa la ligne de mire gazety titre panoana officiel Honor Radio TV. Toizantsika ny fahalalana avao amin'ity alina ity eo amin'ny lafiny sosialy dia nahitana fiakarany 200 ariary ny vidin'ny vary eny an-tsena amin'izao fotoana izao. Ny vary makaloika sy ny vary gasy moa no tena ahitana an'ity fiakarana ity raha ny fanazavana izay noentin'ireo mpivarotra nanovana fanadiadiana. Ny fiakarany vidin'entana eny amin'ireo mpambongady eo ihany koa ny fiakarany solika ka mampiakatra ny sarany entana miakatra eto andrenivohitra moa no antony izany fiakarany vidin'ny vary izany raha ny fanazavana izay azo trany handeha rahantsika ny fanadidina izay hoentiny fanelarandriana tenaina ateo amin'ny sariny afitra lalaina. Miakatra 200 ariary ny kilao vary amin'izao fotoana izao raha ntsikaritra eny an-tsena. Ho amin'ny vary gasy makaloika manokana mitentina 2 ariary ny iray kilao eny an-tsena raha 700 ariary izany teo aloha. Ny fiakarany vidiny entana ny amin'ny mpambongady sy no fiakarany vidiny solika hitateranareo entana eto andrenivohitra moa no anton'izany fiakarana izany raha ny fanazavandreo mpivarotra. Mbola 700 izy teo aloha. Sanagaza raha tsaka manatontony kely. Diz que ninguém tinha, cadê tu que eu vou ir ter ali, tá aqui falando Miaka to izy aloha zao. Eo amin'ny otrino izay rehefa an'izay. Eo amin'ny 200 kilao eo. Tudo, zao fiakarany.
kilao zao ny varotana ronja roa arivo dia liksa zany zao tsy miakatra amin'ny varagasy mapolitra tsy nahitana fiakarana kosa ny siramamy sy menaka sy ireo enta-madinika ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Miakatra tena miakatra ary tsy ary mila tena mananasa aloha zao dia tena mijara tena mijara. Ary mila mananasa anarany zao vola raha ohatra ka maromaro hatrany dia mbola mijara. Ny vary tsy mitsahatra mitombo isan'andro. Fiainana nefa dia eo tsy miova fa ny ihany eo. Tsy miaina ny kapoaka ny vary satria raha maro hatrany anao dia ataonao raha vidy vary lafo. Tsy maintsy miaina ny kapoaka raha maro hatrany anao. Fahafantarako an'ilay izy zany dia miakatra vidim-bary amin'izay. Miakatra vidim-pena na misolitra amin'ny kapoaka ny vary. Amin'ny kapoaka foana izay rehefa mividy aloha izao hoe. Arakaraka ny ihany hoe ampy ny vola zany dia mba atao amin'ny fandrotsaka ihany tsy ampy ny vola dia mba miena kely miena amin'ny fandrotsaka. Tena izy zao an'ankizy tsy maintsy mihinam-bary. Na miakatra kapoaka vary dia ohatra amin'anay zao efa kapoaka isako manolotra. Mitaraina manoloana izao fiakaran'izao kosa ny mpanjifa etsy ankilany. Voatery tsy maintsy ahena noho izany ny entana vidian'izy ireo. Misy ihany koa ny fanararaotana ataon'ireo mpivarotra sasany ka mampiakatra amin'ny papana ny vidin'entana izay tsy zakan'ny fahefa vidin'ny mponina. Eo amin'ny pejy ny solika zany hoe ny lafiny ara-toekarena dia tsy mbola zakany malagasy aloha hatreto ny fampiarana ny vidin'ny solika tena izy na ilay antsoina hoe vérité de prix na fanazavana izay noentiny misitry ny angovo tamin'ny omaly. Fantatra mantsy fa efa misy ihany ny ezaka izay ataon'ny fitondram-panjakana ny amin'ny famerana ny fiakarany vidin'ny solika eto Madagasikara saingy mbola misy moa ny fandresendahatra izay ataon'izy ireo amin'ireo kompania an-tsolika eto amintsika. Manodidina ny 20,000 moa ny tahan'ny fiakarana eto amintsika vao tanteraka izay antsoina hoe vérité de prix izay saingy sarotra no anatanteraka izany amin'izao fotoan'izao nefa 10,000 dia efa mitaraina sady ny vahoaka dia manamafy ny mpanjifa fa tsy zaka ny fahefa mividy eto Madagasikara aloha izay fiakarany vidin'ny solika miopapana isaky ny iray minitra izay voatery tsy maintsy manda fipetra ny mpanjify ary ho an'ireo mpitatitra kosa dia anao mafisin'izy ireo fa misy fiantraikany amin'ny fiarina izao fiakarany vidin'ny solika eto Madagasikara izao. Nanao ny fanadidina Clara Raholo Manantso teo amin'ny sariny afitra lalaina. Mitaraina manoloana ny fiakaran'ny vidin'ny solika lavareny eto amintsika ny mpanjifa amin'izao fotoana izao. Miteraka fikorontana ny eo amin'ny andavanandro ny mponina raha teo izany ka voatery tsy maintsy mandray fepetra tahaka ny fanenana ny fatra ny solika avidina raha ny fanazavan'ny mponina. Efa tsy zaka intsony izany ary maro ny olana teraka izany toy izao filazan'izy ireo izao. Fiantraikany amin'ny mpanjifa voalohany aloha amin'ny fiakarany vidy solika dia efa miakatra zao ny frais efa mitombo ny dépense anao. Misy fiantraikany eo amin'ny fiainana andavanandro zany dia izay zany no tena marina. Dia karaha mampiasa solika ohatra tsy miakatra nefa ny frais miakatra dia misy fiantraikany eo amin'ny fiainana. Tsy ny mpanjifa ihany anefa no mitaraina manoloana izany fidanganan'ny vidin'ny solika izany fa eo ihany koa ny mpamily izay mahita faisana mihitsy ary miteraka fantiantoka lehibe eo amin'ny asan'ny fivelomana. Voatery tsy maintsy mampiakatra ny karama araka izany izy ireo ho fanetsemana ny fiakarana. Izy aloha zany tena tsy zaka le vidy solika fa miatraika tonga dia miatraika be an'ilay vola indriana zany izy dia mipepetra raisina angamba hoe tena tsy maintsy tonga dia any amin'ilay client foana zany izy. Ny fanjakana ihany anefa no vahaolana amin'izao ho ny vahoaka tsy misy afa-tsy izy ireo ihany no afaka mametra ny vidiny izany. Etsy ankilany anefa dia nanambara ny minisitry ny angovo fa mbola sarotra ny hamahana ny olana solika ary mbola tsy zakan'ny malagasy hatreto ny ampiarana ny vidiny tena izy na ny vérité de prix na izany aza anefa miezaka ihany ny fanjakana mitady ny marimaritra iraisana amin'ireo kampania solika eto amintsika amin'ny famerana ny fampiakarana. Misy ny fanarahana ny fanaovana tamin'ny mpamady solika teo fanjakana malagasy mpamady solika teny Mahazorivo mba afahana mandray an-tanana ny hoe fiakarany vidy solika sy ny mety ho fisondrotan'izany hatramin'ny faran'ny taona
eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mariako fa ezaka goavana nataon'ny fitondram-panjakana raha tamin'ny sika nanondrotra 50 ariary tamin'ny farany teo an'ity volan'ity tany amin'ny 4 volana angambany izy iny teo dia tany ivelany rehetra tany dia 200 ariary ny fiakarana natao ho an'ny isolika zany atao aorinan'ny fiakarany baril tamin'ny tapabolana lasa iny kanefa isika eto Madagasikara dia mahavita mitazona ny hoe 50 ariary ihany aloha napakarina satria eo zany ilay hoe système de lissage sy administration des prix. Une vérité de prix dia zay ny lalàna zay ny règle fa ny ankoatran'ny fitazomana prix dia exception satria fananany lalàna ny faninanana ny mifeny firenentsika amin'izao fotoana izao. Raha tsy ahivina ny tapaka ny volana septambra lasa teo no nahitana fiakarany 50 ariary ny solika teto amintsika. Amin'izay lafiny ara-toekarena izay ihany dia ny 70 isan-jato ny safira izay hita eny amin'ny tsena iraisam-pirenena dia saika hafa aty Madagasikara avokoa ny fanavana nointy ny ministerany arenakibon-tany atao amin'ity androany ity izany indrindra moa no antony anatanterana ny hetsika ara-toekarena iraisam-pirenena momba amin'ny vato izy ity zany dia antsoina hoe tsena be ny vato iraisam-pirenena ka eny vato eny no anatanterana izany manomboka amin'ny 17 ny volana oktobra ho avy zao ary tsy farana raha tsy amin'ny 17 ny volana oktobra ny ministerany arenakibon-tany eo ihany koa ny BCMMM sy ny IGM no mpikarakara an'ity hetsika ity tantely raha be ny lalana sy tiavina rakotondrina. Firenena malaza amin'ny fananana vatsoa i Madagasikara tsara raha teo ny kalitaon'ny safirantsika raha oharina amin'ny firenena hafa ny 70 isan-jato ny safirany amin'ny tsena iraisam-pirenena dia avy aty Madagasikara avokoa raha ny fanazavany ny ministerany arenakibon-tany tanjona araka izany ny amerenana indray ny lazan'ny Madagasikara eo amin'ny sehatry ny VATO SAROBIDY ka azotsika vokatra tsara eo amin'ny tsena iraisam-pirenena antony iray lehibe nahatonga ny ministerany arenakibon-tany sy ny BCMM ary ny IGM ikarakara ny hetsika ampahafantarana ny vatosoa ny 13 hatramin'ny 17 ny volana oktobra ho avy izao 70 ireo mpandray anjara ho tonga amin'ny tsenam-bato iraisam-pirenena io isy ihany koa ny varotra fampiratiana sy famelabela rakevitra mandritra izay 5 andro izay. Tsika manana vato be lehibe zany dia maninona moa tsika motsy hitarika mivantana ny olona izay mpanjifa vato eto Madagasikara mba ahafahantsika manana mahazo tombony betsaka kokoa zany mihoatra nohony tamin'ny taloha rehefa mipetraka eo mandeha ao ilay tsenam-bato dia ny sitraka an'io voalohany ny varotra vato mpiasa vato zany faharoa ny firenena ary fahatelo araka ny voalazako teo dia isy ampahany amin'ny taxe izay raisina amin'io hiverina mivantana any amin'ny commune izay any avian'ny vato mivoaka io. Akoatra izay isy ihany koa ny fifaninanana fanefena vato manam-pahaizana avy any ivelany no tonga hitsara izany ka alefa any ivelany ireo vato voatefy ary aranty any izay mahazo ny voalohany dia azo machine efa manomboka noho izany ny fisoratana anarana ho an'ireo izay hifaninana amin'izay fanefena vato izay ka ny 10 ny volana oktobra ho avy izao ny fanaterana ireo vato voatefy. Izay lafiny ara-toekarena izay ihany dia anatsarana sy anamafisana ny fampiroboroboana ny fiara-miasa eo amin'ny mpandrarà sy ireo sehatra amin'ny fandrarana eto Madagasikara eo amin'ny lafiny toekarena no antony anatanterana n'ilay forum ny ranomasimbe indiana sy ny salon foatra izay ho tanterana moa etsy amin'ny village de jeu etsy andotapenaka izy ity manomboka ny 20 ny volana oktobra ho avy zao hatramin'ny 20 amin'ny volana misy 200 ireo mpandrarà vahiny izay ho avy eto Madagasikara ao anatin'ity hetsika ity ary misy 70 kosa ireo orinasa malagasy andray anjara ao anatin'izany
nampiarina ity etsika ity mba hifanankalozakevitra sy hiadivan'ny malagasy ary hitadavan'ny malagasy ihany koa lalam-barotra eo amin'izay sehatra ny teokarena izay dia raha tsika ny fanazavana mahakasika an'izay. Ny etsika io dia fanohanana sahady ny orinasa malagasy satria nahoana satria ampiana ry zareo ampafantatra ny fahalalana ny fahaiza-manaony ampiana ry zareo ampafantatra ny izay traikefan'izay ary ampiana ry zareo ampafantatra ny vokatra izay ananany ary izay dia efa fanampiana azy ary ny faharoa dia hoe ampiana ry zareo mba hifandrarà sy iaona ireo délégation avy any ivelan'ireo mazava ho azy fa tsy maintsy misy resaka tsena ao anatin'izay, misy resaka fiaraha-miasa ao anatin'izay, dia izay zany no hanampiana mpandrarà malagasy amin'ny fotoana io. Eo amin'ny pejany kolotsaina kosa indray dia zava-dehibe ny fampihavana sy ny fanasokandinana ny kolotsaina malagasy eto amintsika satria anisany mampiavaka antsika amin'ireo firenena hafa izany. Izany indrindra moa no antony nampifantarana ny hetsika Madagasikara fahasoana wika andiany faefatra izay nitotsaina tetsy amin'ny ikay Matsavola omaly afantatra fa hetsika maneho ny kolotsaina malagasy izay karakarain'ny jeune volontaire ity etsika ity fanoela randria anatenaina eo amin'ny sariny afitra lalaina. Nototsaina omaly tetsy amin'ny ikay Matsavola ny fampahafantarana ilay hetsika Madagascar Fashion Week izay karakarain'ny jeune volontaire de Madagascar. Miompana bebe kokoa amin'ireo kolotsaina misy eto Madagasikara ny hetsika izay ho tanterana mandritry ny 5 andro eny an-toerana ihany. Tanjona amin'ny hetsika ity moa ny anandratana ny kolotsaina malagasy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ary fanehoana ireo fomba nentim-paharazana. Fampiratiana ny asa tanana vita malagasy ny tena atao amin'ity andiany faefatra ity arak'izany. Nambara mpikarakara ihany koa fa hiavaka amin'ny famaranana satria isy ny filatroana ka akanjo mbola vita malagasy ihany koa no anaovana amin'izany mba hanomezan-danja ireo akora maro isan-karazany hita eto Madagasikara izay tsy anana amin'ny firenen-kafa. Madagascar Fashion Week Océan Indien diany faefatra dia natokana amin'ny sehatry ny asa famoronana sy fampiroboroboana ny asa tanana ary ny kolotsaina amin'ny ankapobeny mandritry ny 5 andro izy io. Ny 5 andro moa zany varotra fampirantiana fampahafantarana an'ireo vokatra an'ireo mpamoron'ireo sy ny tanana vokarin'ireo mpamoron'ireo afahantsika maneho koa zany ny kolotsaintsika aty amin'ny tany taoko hoe andalam-pandrosoana dia afaka tsara kokoa amidina afaka azahoam-bola any amin'ny tany manam-bola. Ny traikefa moa zany efa betsaka ihany satria fandininy faefatra izy ity. Ny vola rehetra azo amin'ity hetsika ity moa dia hanampiana ireo ankizy sahirana amin'ny faritra atsimo iny eo amin'ny lafiny fianarana. Makasika ny fahaiza-miaina ito andrenivohitra kosa indray dia saika tsy matahotra fiara intsony ireo olon-tsotra olom-pirenena mandeha eny amin'ny arabe ireny amin'izao fotoana izao raha ny tsikatra akoatran'izay dia mifangaro ihany koa ny eny an-dalana satria ny tsena dia lasa eny amin'ny trottoir ary amin'ny mpandeha tongotra lasa mandeha eny amin'ny arabe misavoritaka ny zava-misy eto Antananarivo renivohitra. Fanadina hoentiny onja minano menjanary teo amin'ny sary mamindrina razafisoara. Toy izao ny zava-misy eny an-dalana rehetra iny raha ho an'ny eto amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Toy ny fiara indray no matahotra olona fa ireo olona dia efa tsy matahotra fiara intsony. Eny ampovoan'arabe mantsy izy ireo no mandeha araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Mikorotana araka izany ny fandrindrana ny fifamoivoizan'ny olona sy ny fiara eny an-dalana rehetra eny. Ny mpivarotra indray no mitazona ny lalana natokana ho an'ny mpandeha an-tongotra mba hivarotana izy ireo. Misy mihitsy aza no mbola mampitombo ny toerana hivarotany makeny amin'ny arabe. Vokatra izany dia mifanjeva eny ampovoan'arabe ny fiara sy ny olona, mangony fotsiny ny afitsika ireo moto sy ny bisikleta ary ireo sarety-tanana mibahana eny amin'ny arabe eny. Raha ny hita dia tena gabraraka tanteraka ny fitantanana Antananarivo renivohitra hoy Ramatoa Lalatiana Ravololomanana. Mifangaro ny politika sy ny fitantanana ny rara ka variana loatra makany amin'ny fanaovana politika amin'ny ben'ny tanàna. Ka tsy hita intsony ireo olana marobe mianjady amin'ny tanàna toy izao olana eo amin'ny mpivarotra izay mameno ny lalana natokana ho an'ny mpandeha tongotra izao. Gabraraka ny fitantanana ny tanàna. Raha tsy tantana le tanànatsika ary tsy milamina mihitsy ny tanàna Antananarivo renivohitra Madagasikara satria fanomanana fifidianana no mamaika.
ny mpitantana ny tanàna ankehitriny. Zay a no engako zay. Io tsy resaka mpanao publicitaire fotsiny fa tsy voaja mihitsy a ny lalàna mifehy ny vondrom-bahoaka itsinjaka-pahefana lalàna 2014-020 amin'ny andininy maromaro samihafa ny lehibe ho lazaiko androany dia ny hoe raha ny lalàna 2014-020 ao amin'ny andininy fa 570 dia tokony efa tamin'ny volana août nalazaiko foana io a no nanao fivoriana ara-potoana izahay andiniana ny teti-bola hoentin'ny tanàna miasa amin'ny taona ho avy zany hoe amin'ny 2024 volana septambra efa misasaka tsika ty fifarana mbola tsy misy zany fivoriana ara-potoana zany andiniana teti-bola. Tsy orara mahakasika ny fifamoivoizana sy ny tseno ihany moa ny gabraraka eto Antananarivo fa eo ihany koa ireo olana amin'ny fitantanana ireo fanaovana dokam-barotra eny amin'ireny takelaby ireny. Iny ihany koa ny antsika manakatona ny fampalambavao eto amin'ny Honnête TV ho amin'ity alina ity mankasirikanao indrindra tompokilasy sy tombovavy niaraka taminay hatramin'ny farany azadino ny famerenana ny fampalambavao raha mpitso amin'ny dimora sy sasany maraina azonao atao ihany koa ny mijery ny fampalambavao antsika ao amin'ny page YouTube sy ny page Facebook ny sampan'ny fampalambavao manana fotoananao amin'ny raha mpitso indray azadino manaraka ny oronan-tsary aorianan'ity fampalambavao ity.